Amkavahina trany tompoko lasy tompoko vavo no hitsidina ny tokantranonao amin'izao alady alina izao amin'ny alalan'ny fandarana mahery atolotratsika ny arahaba ary eto ihany koa dia saotsika vao mionatra ty ihany koa ny fandarana voalohany manolotra ny arahaba omba piraritso ho atsika rehetra ho an'ny ty taona roa arivo ity indrindra itsika pity fanatanjahantena sy mpanao fanatanjahantena mba azo vokatra tsara ho voalohany ity satria dia vahiny telo ao anatin'ny tolon'ny taranja baolina lavalava zay azo lazaina hoe ny tatana taranja baolina lavalava ary mahafantatra izany tontolo izany no nasaina ity raha tsika amin'ny resaka miady hevitra eto miarabanareo izany miarahaba ihany koa ny mpanaraka rehetra dia fa miarahaba ny mpitseretrarehetra eto amin'ny matv ary ny rary ny sosiny tsara ho atsika indrindrindrindra atao anatin'ny tontolom-baolina lavalava ho amin'ity taona 2024 ity miaraba ny tontolon'ny rugby ary ihany koa miarabanareo eto amin'ny matv miaraba amin'ny mpijery ary miaraba manokana n'le olona tena mpakafy an'ity taranjy ity dia voalohany indrindra aloha dia misaotra ny matv nanasanay zany idinidinika amin'ity resaka tontolon'ny rugby ity dia manolotra ny arahaba ihany koa atsika rehetra manatitra ihany ny firaritsoa amin'izao taona vaovao zao mba taona mba hitondra fahombiazana sy fivoarana an'ity taranjy ity ary ho atsika tsirairay isam-batan'olona tsy tatokantrano dia mba ho taona fahombiazana ihany koa eto moa dia somary malatsinikely fa marina fa vao mitsidika ny taona moa dia raha tsika malala fa rivodozana mitrangaka dia eto dia tsy hainy tsy hiteny miombona alelo am'ireo havatsika traboina indrindra moa ireo namoy havana tamin'iny rivodoza iny dia mirahary momba hotafarana ingana ny fahavoazana dia miara-mombona alahelo am'ireo havatsika tandrazana zay miaramboina zay na tonga anareo antsona hiara iadevitra amin'izao ariva izao dia ny fahafantarana takona fenina misy ny atao hoe disadisa ao anatin'ity tontolo lavalava ity maninona inona ny zava-misy ankehitriny amin'izao iainantsika izao ka ameko hanandrematoa tiana rigobera aloha ny fitenena voalohany ny fitenena sy ny fahitanao azy hoe nandritra ity taona fito amby folo sy roa arivo ity voaresaka foana etsero na angazety na eny an-dalambe ya sakandrina am'izay fanontaniana izay ary eto moa dia hoe misy tokoa ny fotoana hoe anginana misy moa ny fotoana hitenenana ary tena tsy atao hoe mahamenitra fa tena fahafahambaraka ho an'ilay taranja rugby izao zavatra mitranga ankehitriny zao raha ataontsika hoe tia rugby teto Madagasikara ty dia efa zato taona mahery satria efa tany amin'ny taona efatra amby sivinjato amby arivo tany no efa nisiny zany rugby zany teto hatramin'izay dia teo hoe tsy mba nahitana zany zavatra zany ankehitriny dia tena zavatra tsy teo hoe mahamenitra le izy
fitoeratra any amin'ny tribonaly zavatra tsy misy inge tokony tsisy ine zany ino na zavatra tsy vita eo anatina fifampiresahana andatabatra boribory ka eo zany ny zava-misy na hoe ny fia ny taranja rehetra misy ministera mpiaya ny taranja fanatanjahantena miovy ny zavatra atao amin'izao fotoana izao mba ny fanahina tam'le ministera mba ny rahana sady hoe eto lazay na moa fa Antananarivo de lasa anakoroa parallèle zavatra tsy misy atao io zany sotra raha ny azoko lazaina am'izay fantanena apetraka voalohany zay a de zavatra mampalahelo tokoa ny zava-misy am'izao fotoana zao raha nandritry ny fotoana ny tantananay ny fédération de azoko lazaina hoe maro ihany koa ny olana tao anatiny fa tsy maintsy ny ezahana foana namahana zany satria raha tsy voavahaingana tsisy antony mihitsy mahafédération ny fédération na mahaligy ny ligue na ny section raha tsy eo ny mpilalao ary raha tsika malala zay natao hoe mampalahelo ny zava-misy am'izao fotoana zao a de tokony ifampiresaka aingana de aingana ny fédération sy ny ligue na nalamanga satria ny mpilalao jereo 2007 ny saison 2007 maty izy fédération eo ihany ny mpitantana fédération mpitantana ligue eo ihany koa fa ny mpilalao no tena mampalahelo am'izao fotoana zao a ka zay zavatra tokony ho jereny raha tena misy fitiavana apetraky ny ray aman-dreny izay moa ety nasainao miaraka amin'ny mpakafy rehetra any anaty tokantrano ihany de ipetraka amin'ny maray aman-dreny anay izahay ary eto apetraka tsara resaka zao iady indray ry zalana anasa vangy fa iverina hitantana ny rugby tsy izay fa iresaka izahay anao an'izay ohatra hitanay fa mety kosa ny hitondrana sy vaolana aingana ho an'ny taranja rugby fa tena mampalahelo raha eto Madagasikara taonjato efa zato mahery tamin'ny 2005 tsika nakalaza ny fahazatoana ny rugby malagasy dia zava-misy iny fa nany eo amin'ny tany toerana amin'ny lafiny teknika ary efa tena mampalahelo nge raha ty amin'ny ranomasimbe indiana tsika am'izao fotoana zao a na ty amin'ny Afrika zay efa nahitantsika vokatra tsara de efa memidina ny misy atsika malagasy ka zany a tsy kamanino mbola fatite
tenenako azy tsy fitiava-tena le izy tompoko de tavoaingana ny vahaolana ahafahana mamerina aingana ny asiny ty tarantsa baolina lavalavitra zany ny président Rakotoarnirina teo no tiako anafisiny fotsiny de hoe tsy tokony olona tokana no tompony rugby malagasy tsy an'ny président fédération malagasy ny taranja rugby rery ty taranja ty fa taranja itsambanany rehetrarehetra ao anatin'izany zavatra rehetrarehetra zany le fampiresahana tsisy tsy vita ny fampiresahana ao anatin'izay zany zao de manontany tena loky inona Alasy Ismaël Rakotomanga dia napatatra dia nisy didim-pitsarana fandroa zany areny 25 octobre 2017 ity ndray dia mila sy ekeny ny zavatra ny Rakotomalala midika tsotra aloha am'izao fotoana zao fa na io federation tsy ara-dalàna tsy ara-dalàna misy didim-pitsarana tony tsy misy olona ao ambanina na iray izy ka ny didim-pitsarana tokony ara aotsirevana daholo ny vavam-panseho anatin'ny tontolon'ny rugby am'izao fotoana zao fa mbola averika any hoe raha ty didim-pitsarana ty no ara Vasany rugby ankehitriny na ny malagasy rugby moa zany nametraka hoe tokony ho arahana ny rafitra ny rafitra satria ny filazana de hoe tsy fanajany ligina nalamanga ny rafitra napetraka zany hoe ny fédération no larana voalohany eto de ny ministère moa zany eo akaikiny ihany ka ny ligina nalamanga tsy nanaraka an'izay rafitra zay tsy alamarina an'izay na fédération ary ro ligy paritra indrindra ary te ara-piko kely le fanontaniana izy nareo le izy fanajana ny rafitra zay mariny zany na inona ho atsika zany de misy zany ny rafitra ny fédération de misy ny ligue paritra moa am'izao fotoana zao taloha ligue provinciale de ny section sy ny sisa dia reo zany
asany ataony anjarany asany atao fa samy manana ndraiky indreo na zay fotsiny aza mbo zava vanimpotoana zany hoe zany hoe championnat de Madagascar zay tena Madagascar zay aty nanao de nanao kepakanala zany a ao pilalao am'izao fotoana zao mpona nefa aoka tsy adinitsika fa tamin'ny taona 2001 nge de champion du monde junior Madagascar natao tamin'izany zany de tsy maintsy izahay anie no Madagascar tao anatiny zany hoe fédération internationale zany raha mijery tamin'ny 1998 somary iverena kely le izy misy ministère ka zay sport fédéral io zany fédération fa ma fédération ty amin'ny ministère zany zay zany nrafitra no resahana ny DG ambany zany de izay zava-misy le am'izao fotoana zao raha ny fahenoko sy ny fahitako azy matetika na ety amin'ny ainao aman-jery zany na eny amikanja sy ny fanerasera rehetra iny dia miteny foana zay tompona ndraiky tam'izao fotoana zao hoe izay maleo tena fa tsisy idiran'ny ministera tsony
manodakana ny kilalao rehetrarehetra ka eo indrindra ny diatavana hevitra hoe tsy misy maleo tena manokana zany fa tsy maintsy mifandray foana zao ary mifanampy ahafahana azahoana n'le vokatra anankiray fa raha mandehibe eto amin'ny Madagasikara ary nazahoantsika malagasy zany hoe fire ministère direction fédérale mifanina moa ny antony ametrahana an'io ary raha ohatra ka hoe anynareo fa maleo tena fa tokony hitsangana amin'ny matena ray aman-dreny azy ny ministera ny fahitako an'io zavatra ia zao zany tena mafy kely fotsiny hoe tsy hoe rehefa maleo tenany dia afaka manao zay tiany atao anatin'ny sehatra anankiray ny olona maleo tena ianao d'accord maleo tena ianao fa misy ny lalàna zay tsy maintsy arahana ao anatin'le rafitra zay napetraka ao rehefa manao championnat zao tsy fantatro ny amin'izao fotoana zao fa tamin'izahay ny tantana rehefa andehanao championnat ny ligina Analamanga dia tsy maintsy mampiseho hoe ity ny programme anay ity ny règlement intérieur amin'ny fianzany dia alefan'ny fédération zay rehefa ataoko tenin'ny fédération zay zavatra zay dia manomboka le taranja tsy misy olana tsy tokony misy olana mihitsy raha sanatria le melamelany mety misy disadisa satria mety misy tsy vankazakevitra kely na misy zavatra tsy voasoratra dia mifanantona ny fédération sy ny ligue dia manao hoe inona zany le lesika ao anatin'izay zavatra zay fa nahoana ny ohatran'izao le zava-miseho fa tsy tokony mitondra mihitsy hoe olona anankiroa mpitatana anankiroa anatin'ny tontolon'ny rugby tsy manenatra miteny fa mifakahala mihitsy amin'izao fotoana zao namana nany amin'ny fédération le olona milalao baolina any namana ihany koa na tia miligina Analamanga rehefa kianjany rugby rehetrarehetra reny dia tena malelo mihitsy ny sofinao manao hoe fa tsy mba afaka manao zavatra ve nareo président fa dia alatsiny aloha fa samy manana ny andraiky ny tokony tompona andraiky tamin'izany rehefa mety ny zavatra tokony mety ny anankiray dia efa tsy ao anatin'ny lalàna fotsiny exemple fa gaga zao na malagasy ny rugby ao anaty lalàna tsy misy miteny an'izany re tompoko ao anatin'ny lalàna le comité atoka moa zany ohatra hoe délégation spéciale ihany ny ministère tsy mety ny zava-miseho amin'izao fotoana izao fa tokony samiverina ny zavatra tokony ho ataony rehetrarehetra tsy ohatra ny fanana ny zavatra règlement zay misy ny ao amin'ny ligina Analamanga ka rehefa tsy voady zay zavatra rehetrarehetra zay dia ohatr'izao olona anankiroa miady dia ny tontolo ray zavatra zay faramvolany ty efa mirevaka amin'izany fa tonga dia anontaniako ary mitondra iny irotsaka ovidina Analamanga fa irotsaka potraka amin'ny maray aman-drenanay izahay eto raha tena tiany ty baolina lavalava ty ianao dia ataovy izay ifandray sy fédération sy ny ligue Analamanga dia aleo
lalàna ipetraka eo fa fahitako azy de ozy izy aho hoe raha tena ty an'ty tarantsy ty de ozy tohizo alao hiasa anao ny asany araky ny fitenenana hoe zay aloha zao ny eto a de alao hiasa reo ia fabebatena teo hoe na ino mata misy ministera miahy a iny zany manatanteraka ny politika n'ilay gouvernemanta ary de tsy maintsy ajainy zay rafitra rehetra taranja rehetra zany decoration eto anisan'izany ndriky be ka le fanaovantena tsy midika hoe manampy international ny fifidiana mba afahana manatanteraka an'izany satria tokony manatrika eo ry zareo fa inoko azy totra mbola tsy nisy zay ka tokony hoe farafana mba de aloasa miaraka ny teny namana teo iverina kely tsy azony fédération atao ve zany sa azony atao manamanga satria izahay ny mpiahanareo mivantana satria raha zonina tsy fantatry hoe top 14 top 16 top 20 firy zany no mivoaka eo fa nisy an'izay tao anatin'le izy ka tsy azon'ny fédération natao ve ny mametaka azy fitantanana any foton'izay hoe zay ny tokony ataon'ny rehetra zany hoe vao manomboka mitantana izy raha enao zany tantana ny fédération de fapetraka ao zany rafitra sy ny programme tokony ataonao ary zay no nahatonga ny ligue ireo ligue le resahana eo ambanin'ny fédération hifidy anao raha mametraka ianao zany nametraka ny rafitra nametraka ny zay programme anasa afahana mandrindra ny saison rehetra za tsy tena voafitaka izy ary io nge ty za misy zavatra resakafo io e aloha tena tonga de zay misy resakafo io ary efa atao victime ao a aza-pijaliana ny mpilalao ala mila nanalamanga de alao izotra ny lalao ny aza fotsiny fa io dikevitra ohatran'izao tsika miresaka zao e fa dikevitra namina foana tena mafykely fotsiny any am'izany ao anatin'izany rehetrarehetra zany hoe le rafitra ny efa mipetraka ho an'ny fanatanjahantena rehetra zay misy eto Madagasikara tsy ho an'ny taranja baolina lavalava ihany io fa ny taranja rehetrarehetra eto Madagasikara de misy rafitra daholo fa le fankatoavana an'le rafitra zay no mila dinihana tsara zay hoe atraizaka atraiza moa ny anazy zany ny tena andraikitro fa raha vo misy tsy andraikitra saolana eto
tontolo rugby dia manontany aho hoe inona ny fanatanjahantena malagasy fa samy tompony ambaika de zavatra atao ny tsirairay fa raha mbola ohatran'izao tsy misy inona za moa de manamafy ny teniny monsieur Ndetsilahy hoe tsy vitany hoe disadisa anatina olona anankiroa io zavatra io fa natia zavatra io nefa le alaoa mpanao rugby mifanatony anareo mi raha lahy eto zay vonona miala azo atao ohatran'izao ny taranja tsy fantatro am'izao fotoana zao raha ny tamin'ny andro tsy fantatro na 40 000 na firy ary ny tena diza zany fotoan'izay le pila atao samy mandray ny andraikitra zay tandify azy a alao rugby tsy io fifidiana anatin'ny tontolon'ny rugby am'izao fotoan'izao baolina lavalava fa tena ao anatina olana ny rugby am'izao na de mivoy ary irana hita iny akianja moa zany hoe zay a manao ny asanay ara-dalàna mandeha ny faninanana mandeha daholo ny zavatra rehetra zay tokony atao eo moa zany raha antsika mahita mikianja mangio zao mandeha ny fanamboarana ny centre de formation ho an'ny mpanao rugby zany hoe lay activité mahazatra zany am'izao fotoana zao hoe mandeha hita maso zay fa miaraka mandeha am'izay le olana lay taranja baolina lavalava ka inona vaolana zany tena lalana hoe atafavoaka dia ny anankiray mbola zay tena misy ray aman-dreny tokony zany de tena mpanatsony ny ray aman-dreny zany ministera mihitsy satria mbo gasika ny fédération no mampiaso andreo anankiroa reo ary mandamina an'izay ary zay tokony zay mba décision raisin'ny ministère eo de tokony décision na ny fédération tsy zay mampiasy ary amina rugby moa resantsika eto ny vahaolana ny teniny atao inona ny vahaolana de ny fahitako azy aloha araky ny teny teream-boalohany hoe mampalahelo ny zava-misy am'izao fotoana zao satria eto amin'ny matv tsika am'izao fotoana zao miresaka aminareo mpanao gazety ny zava-misy zany am'izao fotoana zao de ny fisarasara eta tontolon'ny rugby na ny mpilalao na ny ray na dia 10 000 eo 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 10
rehetrarehetra zavatra enina zay loatra nyty taranty ty tsony fa de hoe efa misy tompona ndraikitra fa araky ny teny teo mabily ny sofina maheno an'izany zavatra zany hoe renikla potika an'le taranjy ny vao fanarana de tompona ndraikitra rehetra tombotsoany tso ataoko angam zavatra mampalelo miresaka kianjaka resahana zao kianjany école de rugby école de la vie zava-nisy teorian'ny kianjany tsara soatra zava-misy kianjany anosy zato sy ny sisa rehetra isaky zao iezaka zato ny de la ville re zay na nivary zao zavatra zao no atao zao zavatra zao ny de ho potika asa zay afarany ty tarantsy ty za zany te ametraka amin'ny vahaolana ihany amin'ny fanatanjahantena amin'ny akapobeany no lazaiko eto amin'ity resaka fifidianana ity olana foana maty ny fifidianana rehetrarehetra na mitaranja inona na mitaranja inona de tsy maintsy mba mahitana disadisa ihany kely foana ao anatin'le izy raha ho an'ny rugby manokana dia misosokevitra amin'ny fifidianana zay ho atao izy ity sosokevitra amin'ny na milavitra azo tanterahana tsara izy ary amin'izay fotoana zay tena adio mangarara ny fifidianana ny proposition zany amin'izay fotoana zay de ny hoe zafatoko le fifidianana zay ho atao a de atao ny daolobe mihitsy no afaka ny mifidy an'izany présidentna fédération ohatra ny zavatra zay atao any la France efa zavatra atao zany izany hoe izay olona bato ifidy olona ho voalohan'ny fédération fa raha na tiana na tsy tiana nataoko tsy fifidianana nataoko fa ao anatin'ny resaka fifidianana zany iny na fifidianana iny na fifidianana iny eto amin'ny taranja fanatanjahantena rehetrarehetra misy resaka arabolina sarotra ihany misy ihany koa proposition anankiray izy manome anty proposition ty zay efa saika natao tamin'ny fotoan'androny de ny hoe araka no vaty tokony ho anananao rehefa milatsaka ho fidiny ianao nefa ho sarotra be indray zay zavatra satria miligina Antananarivo zay olona mety efa 900 isan-jato eto Antananarivo vilany ligina Antananarivo zany tsy maintsy ho lany amin'izay fotoana zay ka mety ho sarotra ihany zay zay mihitsy ake zao no hoe arak' zany resaky zany a raha hiatrika fifidianana zany a na any amin'ny fédération na ty amin'ny ligue eritreretana ke fa misy ligue paritra ke am'izao fotoana zao ohatra ny enjehana fotsiny zany zay hoe azao fangapatra raha tsy diso na folo na telo ambe folo fa misy ligue paritra
tsika efatra mitaketo zao nke samy manana ny fomba fiasany samy manana ny fomba fitantanany ka nanina raha tamin'ny androna zay tsy nanao an'izany mihitsika fa nanay nataona fa nanao an'izany ara-danàna na ametraka an'izao ary io nge mazava misy zavatra fa mifampiresa aingana ianareo mba tsopotika ny karazy ya za mihitsy ny olana am'izao fotoana zao iny fa de hoe tokony aravina an'izy ary etsona ny ministera pia mihitsy mba hiditra antsehatra ny fandrafonana eo am'la resaka fampivoarana tam'izany mamparano rugby tena mampianatra zany fa izy moa tsy nitoy ary araka lena zay fitambolohany teo akotra misy ny tena mahazo fanampiana betsaka mihitsy tam'izay nampidirana ny Madagasikara ato amin'ny IRB de nikena le izy tamin'ny 1998 de nahazo fanampiana vo $10,000 ny volany raisina voaloha avy hatrany ny projet nampanaovana fampitona tsy fa izay na tsara ale nandifa olona mihitsy ny RB avy eo nankaty mijery hoe aiza tokoa zany zavatra zany eritaona maro doubler les subventions zany hoe ny programme an'asa tam'izay de manerana misy zany de mba hitsangana le rafitra zay fédération moa zany rehefa amin'ny alalan'ny conférence de presse ny amin'ireo sampana teknika de milaza fa faharoatsika ao aoriana ny Nouvelle-Zélande zany voalohany eo amin'ny resaka stage sy formation raha zao zavatra hitatsika amin'izao résultat zao inona noentin'izay larana faharoa zay zany ho an'ny rugby malagasy tsy fantatra aloha avy aivana ohatrany somary zay rehetrarehetra zay ny jery-baolina ny tenako tamin'ny finale ny analala-manga rugby ary mbola mahita fa misy zavatra mbola lisoka be deabe tokony hoarenitsika satria izany koa dia anisan'ny fampivoarana ny rugby misy fisiatsika zay atao amin'ny filalao zay tsy tokony ho hitatsoa eo ambonina terahana filalaovana ohatrany zavatra nysona nahatonga karatra mena anankiroa manitsaka olona amin'ny tany mitifitra coup de tête zany fihetsiky zany de efa tokony tsy ho azo atao mihitsy nisy fitenenana teo fa tiako ihany mba mampatsiahy ny sy manamafy zay voalazany Andriamatoa Rakotoary Nirina teo manao hoe izahay tam'izay teo amin'ny fitondrana fitantanana ny rugby any de tena nandray valika sasarana mora ho an'ny zay nanaraka anay tao ny zavatra natao izahay
no nampiditra ny malagasy tao anatin'izany heribe zany izahay no nampiditra n'izany Madagasikara tao anatin'izany confédération africaine rugby zany izahay no nanao an'izany namorona an'izany association du rugby de l'océan Indien izany resaka ny sponsor satria anisan'ny mampandeha no nitenako zao no mifampirara milaza hoe nareo partenaire ny rugby malagasy partenaire ny rugby ny la France ny BFC Sécurité Société Générale nanteny tany tam'vanim-potoana zany hoe mba ampio zahay mba zany banque iraisam-pirenena ngeza be zany de nety zany zavatra natao zany ary mitonona kanefa le fitohizan'izay zavatra rehetrarehetra zay ohatra ny mampalahelo any satria tamin'ny fotoan'andro rehefa équipe na première division rehefa ilalao mba anana équipe junior de mididina isataona de hoe tokony anana équipe cadet tokony anana équipe minino mba malahelo nefa am'izao fotoana zao fa toatrany tsy misy zany fa tonga de l'équipe première ihany mahamay ary eto de gaga ihany olona rehetrarehetra zany hoe José Srazil tao anatin'ny équipe Pyrénées zany mbola équipe Pyrénées malagasy na de efa somary lehibe azy ato sy miteny akory zany hoe aza manantsony fa le relève mihitsy zany efa tsy hita le relève fa de singanina kely ohatran'izay foana no tena misongadina anatin'le rugby fa le politique fanatsarana an'le tontolo mihitsy zany ohatran'ny somary lesiko kely foana hatramin'izay zay le niteneniko teo hoe tokony ho jeren'ireo technician'ireo mihitsy zany ny fandehanana ary le fitenenana moa atao anatin'ny tontolon'ny rugby zay le hoe vulgarisation zay zavatra tena iza moara mandeha le niveau de mijanona ny foana le likiparitra rehefa avy eo za zavatra zany mampalelo za mino fa ianareo tompon'andraikitra rehetra ary teknika aza ihany le divako victime maro malahelo an'ireo mpilalao reo rehefa tato anatin'ity tontolon'ny rugby ty nandritry ny efa de efa atao anatiko zany ary mamela ianareo fa misy tantara kely atsay boky ray aman-dreny namory eo rehetra nisany tamin'izany le hoe merima menavazany rugby malagasy satria roan'le anay ny rugby de ozy tsy nisy na iray ary nitsangana mpanetretena rozy izy ah hoe miala tsy ny tompo foatra ny tongatonga ho azy angamba ny fitantanana na tonga ao atao anatin'ny teo rugby ty faharoa ataonany rugby malagasy noho izany atao ponay zany ny rugby ny fitiavana ny ty tarantsy ty ka zay mahasarotiny anay miverena ainga am'zay fanapa-kevitra nyraisinareo tompony andraikitra am'izao fotoana zao fa mijaly ny mpilalao potika le tontolony rugby ya za misatra kely
tiako sindriana resaka teknisy ty fampiasany ty mpilalao a ty resaka akaty tena miala sy fomba mampanao it's tena ekipa malagasy tsy misy zany fa io tena tao hoe kolotsaina raha nyendraro io tamina lycée anankiray tao a Nouvelle-Zélande nisy mpampianatra maty lycée pour garçon zao any hoan'ny ankizilahy de teo am-pandevemana ny ankizilahy 700 ny fanomezam-boninahitra ny mpampianatra zay modimandry de nanao an'le akaty hitantsika koa tamin'ny miaramila tamin'ny faritry ny Océanie Polynésie de nisy miaramila avy any tonga de rehefa teo efan'ny tribune présidentielle zao de nampiseho le aka hoe zao le identité nationale mihitsy le aka hoan'ny zareo reny fa tsy atsika malagasy ka iny zany zany de fa tafitany am'izay tokony ampitany fa nazanona tsy zany mikoray minitra avy nareo amitina an'izay voalazy zay dia mbola mamerina zany eto mpamarana manao hoe aoka samy tompona andraikitra amin'ny zavatra atao sy zavatra teneniny ny olona tsirairay avy zay tompona andraikitra ao anatin'ny taranja-baolina lavalava tsy sanatria anorotokana ny rugby malagasy olona manarivo ny mpilalao victime zao zavatra miseho zao ka tokony mba samotonga saina zay mpitondra am'izao rehetra amin'izao fotoana zao mba hifanatona ary mba fanometanana mbola averika any hoe eto izahay raha ilainareo vonona miaraka hitady ny vahaolana miaraka aminareo ampifahapahona ny taranja rugby malagasy ny amaranako azy dia manamafy ahy eto any hoavy ty taranja baolina lavalava ty na ny rugby nijerevana an'ireo ankizy zaza tanora misy an'le hoe école de rugby école de la vie amanarivony amanarivo vao tamin'ny faraparany volana taona volana novambra raha tsy diso nisy hetsika goavana be ary io antsika malagasy fa ireo piara ho an'ny zaza malagasy ka hoy ahako hoe jereo aingana alaminy daholo ny rehetrarehetra fa ianareo zay tompony andraikitra koa ka angatahana ny hoe fampandehanana fampilavorana io de tokony mba hoe hijery an'izay aingana ty aingana fa raha sanatria ka efa voa efa ary zavatra mampalahelo dia ny tena atondy eto androany zany de ty resaka ny hoe fédération malagasy ny rugby ny olana eo amin'ny ligina na alamanga
ka efa lavalava ampy agnamban'izay a olondehibe daholo andreo ka noho izany a jereo aingana mifampiresa ary sport fa de zay a de ataoko failamina io a de mirary so savorivory zao io satria lasa le vao nandraikitra am'izay ihany koa efa andamina ndika nisy koa zany fifandraisana ihany koa tamin'ny Afrika Atsimo tato akaikitsika tato efa nisy fifanarahana mihitsy tamin-jareo reo amin'ny fiarahana miasa ary nisy fotoana aza ny ekipa nasionaly nanentina tany nifana mba ary zareo tsy volo oatra zao mitady nefitsika tsy afaka mihitsy ny tsy hifandray traikefireo volavolaza namana teo ka araho anatina savovolo oatra zao de anahirana ka eo ny ngamby fatao hoe maro resaka natao zay tsisy afa-tsy ny fifana zany a mifanatonany efa mba tsy hijaliana eky izy a de aravolo no resaka eo a zany fifitana anjaratsika mba mandray ny andraikitra hoe ifana miangavy ya isy sorana betsaka ianao tany tokantrano tany nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany isy sorana ihany koa nareo vahinina saina tamin'ity androany ity izay nahitana ireo filohana fédération teolo Andriamatora Rakotoarinirina Tina Rigobera eo ihany koa Andriamatora Tsarazaka Andrenirina Andriamatora Zo Christian Andretsilavo eto dia isy sorana technicien na niara-miasa ary eto ihany koa dia mampatsiahy atsika rehetra mpanaraka ny fandarana mahery amin'ny ty taona ity fa ity taranja baolina lavalava ity dia isan'ny horesahana betsaka eto ary anokanana fotoana ihany koa ho an'ny adevitra ho an'ny izay satatra mbavarany ihany ity androany ity fa dia ho hitatsika eo ny anatanterahana ny fandaharana manaraka fa dia horesahantsika eto ty taranja ty aho satria anisan'ny taranja atao hoe lalovony tena taranjy ty ary anisan'ny tiako dia miangatra kely amin'ireo taranja hafa zany a satria dia izay no antony nanasana ireto vahiny reto ka dia hitondra fanazavana nareo amin'ny manaraka ary nino efa mety hoe tsy hiveriny eto tsony ianareo fa nilaminy ty eraharaha ty ka dia isorana betsaka nareo nanaiky honatsona nareo ray aman-dreny tao anaty izao dia manome fotoananao indray ny fandarana mahery ary amin'ny heriny an'io toy zao misaotra tompoko lahy akasitraka tompoko vavy